farmina la batika indray izay eto amin'ny Korpanina. Teo aloha teo moa izany izahay efa namoaka video maromaro fandarana anankiray hoe success stories. Tamin'ny farany teo anisan'ny tarika reko, dia manaraka eo indray misy an'ny andrirakotona nahary talehan'ny EBM na koa hoe entrepreneuriat biblique de Madagascar. Izy moa izany dia izarantsika amin'ny soma 27 ho avy izao amin'ny ena sy fefanyto mahazatra hoe ohatra ny ahoana izany fandraran'izany araka ny baiboly. Ankoatran'izay amin'ity volana avril ity, mikasy izay nanao fandarana anankiray manokana indray miresaka momba ny droit sy ny RH ao amin'ny entreprise. Resantsika anatin'izany ny hoe code de travail, ny contrat de travail ohatra ny ahoana manavaka ny salaire brut sy ny salaire net, inona koa ny hoe problème ny RH ao anatin'ny entreprise, pratique RH rehetrarehetra. Anatin'izany tsika mety anana invité maromaro ohatra hoe avy ao amin'ny inspecteur de travail, avy ao amin'ny TRH na entreprise lehibe anankiray sy ny maro hafa koa izay tsy voatanisantsika izao. Dia raha ohatra hoe misy thème manokana tianareo resahana dia aza misalasala mametraka ao amin'ny commentaire hoe inona ny tianareo resahana voalohany, inona ny tianareo resahana manaraka koa tsy maninona, dia mametra like raha ohatra hoe mahafinaritra anareo ny zavatra ataonay. Dia aza dinga koa fa efa misy izao ny chaîne YouTube anay Korpan Consulting TV, ahitanareo izay zavatra rehetrarehetra video efa mivokatra amin'izay. Veloma daholo.